Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka izay tompoko. Ry Andriamanitra Ray sy Anaka Fanahy Masina, midera sy mankalaza omeo voninahitra Anao indray izay tratra izao andro anio izao. Ianao tokoa no nitantana sy nivimbina anay, ary dia izany no mahatonga anay mankasitraka sy mankatelina eram-poram-panahy. Ary dia mangataka indrindra ny famindram-po avy Aminao, famelan-keloka avy Aminao Jesosy satria tsy tanteraka izahay. Ny Ranao sarobidy no nadio anay ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra, ary dia hatreo feno izay amin'ny lalan'ny Fanahinao Masina amin'ity ora sy fotoana ity, mba ho voninahitrao izao fotoana izao. Tompo Jesosy ô, manatreha anay ary mangataka ny Fanahinao Masina mba hampahazava ny fomam-panahinay. Ka esory izay tsy nambolenao teo anatinay Jesosy a! Fa omeo kosa ny fahazavanao zahay a! Hanazava ny fanahy fo saina ny tenanay ary dia fanahy koa mandray ny teninao teny fiainana teny izay nahariana izao tontolo izao ary ihany koa teny izay mbola miasa mandrak'androany ka mihazona izao rehetra izao. Tompo Jesosy mankasitraka anao zahay noho izany rehetra izany. Ary dia maneho mandrakariva ny fitiavanao izany ary izay dia te haneho mandrakariva koa ny fitiavana anao fa tia nay ianao Jesosy ary izany fitiavanao izany dia mahatonga anay eny Jesosy ho tia anao koa amin'ny androbeny rehetra. Mitenena Tompo araka ny fombanao aho, voninkaino izay mpanomponao. Mianaranao Jesosy Kristy ilay velona masina manakely avy any Nazareta, velona maniry sy mangataka izany vavaka izany. Misaotra Tompo manalo. Aleloia. Amen. Mbola ampitomboina amintsika mandrakariva ny rava ny fahasoavanao mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika, Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Tompo ô, mankasitraka noho ny amin'ny fiainako. Tompo ô, mankasitraka aho ny amin'ny fiainako a. Lohahevitra azo ampanjenintsika amin'ity andro ity. Hitantsika ny teny voarakitra ao amin'ny Salamo fahavalo ny andininy fahefatra Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo fahavalo ny andininy fahefatra. Inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy ary ny zanak'olombelona no amangianao azy? Izany tokoa no mitondra amin'ny hafatry ny lanitra amin'ity andro anio ity, izay vatsim-panahy ho antsika. Vavaka izay miantefa ao am-pon'Andriamanitra Ray. Tompo ô, tahaka an'i Davida tokoa dia mangataka Aminao izahay mba hanomezanao anay fo hendry. Fa inona tokoa no saininay afa-tsy ilay fitiavanao? Fitiavanao izay manosika anay tokoa mba hitia Anao. Fitiavana avy Aminao, Tompo ô, izay mitari-dalana anay mba hahatsiarovana isan'andro fa nofantsihana Ianao satria natolotra ary dia maty noho ny fahotako, noho ny fahotanay. Maty mba hamonjy anay, maty mba hahatonga izao tenako izao tsy hanan-tsiny. Hahatonga izao tenako izao hadio eo antrehan'Andriamanitra Ray. Mangatsakatsaka mihoatra noho ny volon'ondry fotsy. Te hisaotra sy hanome voninahitra Anao Tompo noho izany, ary te hankasitraka eram-po eram-panahy. Misaotra Jesosy satria napetrakao tokoa teo anivon'izao tontolo izao aho. Eny fanapahan-kevitrao izany, tsy mba fahadisoana izany. Eny, tsy nohon'ny fanirian'ny olona anankiroa no nahatongavako tety an-tany fa tena fankasitrahana avy Aminao, Tompo ô, fanirianao lalina tokoa izany. Ary noho izany fanirianao lalina izany dia inty aho mankasitraka eram-po eram-panahy. Jesosy ô, tia anay tokoa Ianao. Ary noho izany fitiavanao izany dia indreto izahay manome voninahitra Anao. Eny, nohon'ny fanirianao no nampisy ahy, nampisy anay tety an-tany. Ary. Izany fisiana izany dia eo anivon'ny fanjakanao. Teraka indray ao anivon'ny fanjakanao zahay, satria fanirianao izany. Eny, fikatsahanao tokoa, fikasanao lalina. Tianao mba hovonjena mantsy izahay Tompo ô, ary dia notanterahanao izany. Noforoninao ny fanahinay izay tsy vitan'ny olombelona n'iza n'iza. Noforoninao ny fonay sy izao tenanay izao. Tianao mba hambara aminay anio isan'andro. Mankasitraka noho izany Tompo ô. Ray malala ô, noho ny fahalebiazana izay nataonao teo anatiko dia mankasitraka aho. Tompo ô, tena tia tokoa izao tontolo izao Ianao ka natolotrao ny Zanakao Ilay Tokana, eny, natolotrao Izy mba hamonjy ahy, eny hamonjy izao tontolo izao. Ny fitiavana izay ananako aty anatiko aminao dia kely sy bitika tokoa raha oharina amin'ny fitiavanao ahy. Ary ny fitiavanao ahy tokoa no mitarika ahy hitia anao Jesosy. Nomenao fo madio aho, fo vaovao. Ary nesorinao ilay fo vato taty anatiko dia notoloranao fo nofo aho. Fankasitrahana lehibe no ataoko noho izany, Tompo malala ô. Ary dia raiso ny fanahiko aho, izay lavitra Anao fahiny, fa indro efa akaiky kosa ankehitriny aho, mba ho kolokoloina ao mandrakariva. Eny, ny fiainako izay lavitra Anao taloha, dia ankehitriny manatona Anao, raisinao an-tanana tokoa. Ataovy araka izay itiavanao azy tokoa Tompon'ny fiainako a! Fa atolotro Anao izany aiko sy ny fiainako izany. Ary dia raisiko miaraka amin'izay koa ny fahalehibiazana natolotrao, dia ilay sata maha zanak'Andriamanitra. Aleloia! Apetrako sy avelako ny endriko taloha, ilay Adama taloha, eny, avelanay ny Eva taloha. Toherinay, Tompo, ny fisainan'izao tontolo izao sy ny fisainan'ilay Adama sy Eva taloha. Fa satria raha mbola lavitra Anao izahay, dia feno ny fitsiriritana sy ny fisainana mifanohitra amin'ny Teninao. Fa ankehitriny kosa manohitra izahay Tompo ô, manohitra ny fandehanana manaraka ny fisainan'ny ratsy fanahy. Eny manohitra izay niaina izay amin'ny fisainan'ny ilay ratsy. Manohitra izahay ny fihetsika avy amin'ny tahotra sy ny henatra. Manohitra e Tompo ô, izay mety fijerin'ny hafa ary ihany koa tsy hanana fisainana izay feno ahiahy sy tebiteby intsony na henatra amin'izany fijerin'ny hafa izany. Fantatro izay inoako ary fantatro ny toerana ametranao ahy Jesosy satria ao aminao izany toerana tsara indrindra izany. Tompo ô mankasitraka ny amin'ny fiainako aho ary dia atolotro anao ny momba rehetra anio ampitso ary mandrakizay. Tehirizo ampalanitry ny fahasoavanao aho Tompo ô ary dia ny fiainako manontolo apetrako am-pelatananao. Ny fiainan'izay rehetra mandre koa izao vatsim-panahy izao Tompo a, dia omban'ny fahasoavanao, omban'ny herinao, ary dia manolotra ny fiainanay manontolo izay Jesosy ho ampiasainao a, amin'izay rehetra ilanao azy, eo anivon'ny fanjakanao, eo amin'ny toerana izay anirahanao anay, mba tonga anay Jesosy ho fitaovana mahomby mba hitoriana ny filazantsaranao, ny filazantsaranao ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary ny fanjakanao izay miasa sy monina eny ivon'izao tontolo izao. Eny Jesosy, izany no ankasitrahanay Anao. Izay anomezanay voninahitra Anao. Dia ny fahavelomana feno sy tanteraka ao amin'ny mpanomponao, amin'ny ara-panahy, ara-tsaina, ara-nofo, eny ny fonay, dia andehananay Tompo Jesosy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, satria efa nesorinao hiala amin'izao tontolo izao izahay ho amin'ny fahazavana mahagaga, dia aoka Tompo Jesosy mba ho tapaka tanteraka izay rehetra rohy iraisana amin'izao tontolo izao, fa kosa izahay ho tafaray aminao feno sy tanteraka, Jesosy Tompo, dia ho rakofana ny fahasoavanao amin'ny androm-peny rehetra ho voninahitrao. Misaotra Jesosy noho izany rehetra izany. Dia ataony ho sarobidy eo anatrehanao tokoa Tompo ilay sata maha zanak'Andriamanitra. Dia tsiarovanay fa efa nantsoinay tokoa zahay ho amin'ny fahazavana mahagaga rehefa niala tamin'ny haizina mikitroka dia tonga tokoa Tompo eo anivon'ny fahazavan'ny tavanao. Misaotra Jesosy noho izany. Ary dia tafio herinao izahay Tompo ny herin'ny Fanahinao Masina, ny fosana fanantenanay, azonay mijoro vavolombelonao eo anivon'izao tontolo izao. Ka dia aoka izay Tompo Jesosy mba hahatsiaro mandrakariva ny teninao isan'andro, teninao teny fiainana, mba ho balsamana sitrana ny fo izany, nefa ihany koa mba ho ainga vao indray andehananay hitory ny filazantsaranao amin'ny toerana rehetra izay misy anay, na aiza na aiza, na oviana na oviana, Ary aoka izay Tompo Jesosy ho tena mpianatra tokoa ka hihaino ny teninao, hanatanteraka izay lazainao ary dia ho fitaovana mahomby eo amin'ny fitoriana ny filazantsaranao. Ny haja, ny dera, ny saotra, ny voninahitra dia Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa ny kosa ny fitenenana miampy dia ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina, koa mitahy anay tokoa ny Tompo dia miaro anay, mampamirapiratra ny tavanao Anao Jesosy dia mamindra fo aminay, manandratra ny tavanao Anao aho dia manome ny fiadanana anio ampitso ary mandrakizay mandrakizay Aleloia Amen.